Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny fitondrana firenena izany mila fiomanana, mila ady, mila fiezahana ary izay no mahatonga ny antoko mamolavola ny tanora, mampiofana ny tanora hitondra firenena rahampitso ravakapitso. Aoka ianareo tsy voafitaka, aoka ianareo tsy lalaovin'ny olona fa mila miomana ianareo, mila miofana ianareo. Ary indrindra indrindra mila sahy ianareo a, ohatran'ny fahasahiana nataonareo teo a, manova an'ity firenena ity. Sahia ianareo mandray andraikitra, mijoroa ianareo amin'ny fandraisana andraikitra, aza mety zarazarain'ny olona na amin'ny resaka fivavahana, na amin'ny resaka fiaviana, na amin'ny resaka antoko politika maro samihafa fa ianareo an tompon'ny rapitso ny Madagasikara. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.